parlemanta eto Madagasikara. Andrim-panjakana roa no mandrafitra amin'ny parlemanta eto Madagasikara, dia ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doholona. Mahakasika ny antenimieran-doholona manokana, araka ny fitsipika anatiny dia ny birao maharitra no rafitra mpitarika azy, izay ahitana mpikambana 5. Mandritra ny fivoriana voalohany ataon'ireo loholona voalany ho isafidianana izay filohan'ny antenimieran-doholona sy ireo mpikambana ao amin'ny birao maharitra. Ireto avy no mandrafitra ny birao maharitra ny antenimieran-doholona. Ny filohan'ny antenimieran-doholona ny andraikiny dia miantso mitarika ny fivoriana antenimiera amin'ny fotoam-pivoriana azony be sy ny maro hatrehina, ary koa amin'ny fivorian'ny birao sy ny diniky ny filoha. Izy ho lehibe ny fitondran'ny raharahany antenimieran-doholona. Izy no mitandro ny fiarovana anatiny sy ivelan'ny antenimieran-doholona. Mpanao lalana ny teti-bolan'ny antenimieran-doholona ny filoha. Azony atao ny mamindra izany fahefana izany amin'ny ray amin'ireo filoha lefitra. Miisa 3 ireo filoha lefitra manampy ny filoha. Ny iray misahana ny faritany avaratra, ny iray misahana ny faritany atsimo, ny iray avy amin'ny fanoherana. Ny birao maharitra dia tokony ho taratry ny endrika politika ao amin'ny antenimieran-doholona. Ho fampiarana ny andinin'ny fahavalo amin'ny fitopolo andalana roa ao amin'ny lalam-panorenana. Ny mpanotra dia manana zo azo toerana iray ao amin'ny filoha lefitra ary mitarika farafahakeliny ny iray amin'ireo voamiera ao amin'ny antenimieran-doholona. Ary araka ny fitsipika anatin'ny feno antenimieran-doholona, ny anjara andraikitra manokan'ireo filoha lefitra dia faritan'ny didim-pitondrana izay avoakan'ny filohan'ny antenimieran-doholona. Miisa iray ny kestora. Amin'ny ankapobeny dia ny kestora eo ambany fitariana avo ataon'ny birao maharitra no miandraikitra ny asa momba ny fitantanam-bola sy fitondran-draharaha. Tsy misy fandaniam-bola na dia kely azo atao raha tsy misy fanehoan-kevitra mialoha avy aminy. Raha misy tsy fahafana dia ny mpampakateny no misolo toerana azy, ny mpampakateny jeneraly.